Faly manona ny fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra indray ny an-tokantrano any an. Amen. Mbola miverina eto indray aho mitondra ny nofy an, satria ny nofy nasehon'ny Tompo omaly an, dia sahalan'ny mitohitohy ilay nofy izay nasehony ahy an, ary mahagaga ihany koa ilay izy an, fa hozaraiko amintsika. Ilay voalohany izay efa zaraiko teo an, dia ilay momba ny Andriamanitry ny Abrahama, Isaka, i Jakoba, izay izaho teo anoloan'olona maro, sahalan'ny hoe maniraka ahy ilay olona, ianao no mandeha mitsangana eny aloha any an. Aleloia. Dia rehefa teny aloha za dia nandohalika rehefa nilazaiko anareo teo ilay nofy an. Mandohalika sady niantso ny anaran'Andriamanitra Andriamanitry ny Abrahama, Isaka, Jakoba. Aleloia. Dia zao zany ampatsiahivin'ny Fanahy Masina ahy satria omaly zay tao amin'ny tao amin'ny groupe vavaka anay an. Dia ilay mpanompon'Andriamanitra nitondra ny tenin'Andriamanitra dia mifanandrify mihitsy amin'ilay nofy nomen'ny Tompo ahy. Aleloia. Satria maniraka antsika Jesosy amin'izao vaninandro farany izao andeha hitory ny filazantsara, andeha hampalala ny olona rehetra ny marina rehetra, hampalala ny olona rehetra fa ho avy tsy ho ela Jesosy. Amen. Nisy fotoana sahalan'ny hoe varimbariana ary ny tenin'Andriamanitra izay nampitondrain'ny mpanompony tao amin'ilay groupe fiarahanay mivavaka dia ny nandrahan'ny Tompo hanaovana ny asany. Hoe mila miasa izay, mila manao ny asan'ny Tompo, mila manao ny asan'ny Tompo. Nasain'ny Fanahy Masina zany nampitenenina ny mpanompony. Amen. Ary hitako tamin'io alina io ilay nofy. Amen. Izay nampahitan'ny Tompo ahy zany alohan'izy hitory dia hitako ilay izy tao anatin'ny nofy. Amen. Dia Azoko ny tian'ny Tompo ambara zany, asainy manambara amin'ny olona rehetra zany tsika fa ny Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, Jakoba dia Andriamanitra mahagaga sy masina sy mahery, Andriamanitra ambonin'ny izao rehetra izao, Andriamanitra tompon'ny fahefana sy ny hery. Amen. Ka ny mpanompo izay andeha mahitsy amin'ny fahatahorana azy ny mpanompo manao ny asany ny ilainy, ny mpanompo matahotra azy, ny mpanompo mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana no ilainy. Aleloia. Amen. Ry hava malala, anao zao mihaino an'izao vidéo zao. Amen. Hivavaka aloha aho alohan'ny hitondrako an'ilay nofy, nofy tapany faharoa. Amen. I Andriamanitra Tompo, Andriamanitry ny Abrahama, Isaka, i Jakoba, Andriamanitry ny izao rehetra izao, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, Andriamanitra afo mandevona, Ianao ilay Andriamanitra afo mandoro, Tompo malala ô, mitenena Ianao, ampihaino tsirairay avy izay tonga eto, izay mihaino an'izao vidéo izao. Aleloia. Kasiho ny fonay, kasiho ny fonay mba hibebaka Jesosy ô, satria tsy manana fotoana tokoa Ianao fa efa akaiky ny fiavianao. Ary raha izay tsy miasa, raha izay tsy manao ny asanao, Raha izay variana, raha izay miaina amin'ny fahotana, dia ny fahaverezana no miandry anay. Jesosy ô, mitenena eto Ianao. Mitenena kasiho izay. Ampiatreo koa ny nofoko ambany dia ambany Jesosy. Alléluia. Amen. Hovakiko ny tenin'Andriamanitra hitondrako ny nofy ato amin'ny Matio toko fahatelo izay nomen'ny mpanompon'Andriamanitra anay omaly ihany koa izy ity dia gaga be fa mifanandrify amin'ilay nofy nomen'ny Tompo ahy. Amen. Matio toko fahatelo andininy voalohany sy fahatelo dia tohizantsika amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'izany andro izany dia niseho Jaona Mpanao Batisa, nitory tany an'efitra Jodia nanao hoe, Mibebaha ianareo, fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Fa izy no ilay nampilazain'i Isaia mpaminany. Amena. Injany misy feo ny miantso mafy any an'efitra hoe, Amboaro ny lalan'ny Tompo. Ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Amen. Tohizako amin'ny andininy fahafito. Ary nony nahita ny Fariseo sy ny Sadoseo maro nanantona ny batisany izy, dia hoy izy taminy, Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Haleloia! Koa mamoaza voa mendrika ny fibebahana hianareo. Ary aza manao anakapo hoe, Manana an'i Abrahama ho rainay izahay, fa lazaiko aminareo, fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama sy amin'ireto vato ireto. Andininy fahafolo. Ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky. Koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina ka hatsipy any anaty afo. Aleloia! Ny hazo rehetra tsy mamoa voa tsara hoy izy hatsipy any anaty afo. Ity mihitsy no itondrako an'ilay nofy. Amena. Satria ny Fanahy Masina rehefa miteny anahy, Jesosy rehefa miteny ahy, tsika rehetra rehetra samy manana fomba firesaky ny Fanahy Masina amintsika. Samy manana fomba fiteny Jesosy amintsika. Aleloia. Arakaraka fomba relation-nao, fifandraisanao amin'i Jesosy. Dia fantatrao hoe Fanahy Masina miteny, Fanahy Masina mampitandrina. Amen. Jesosy miteny. Aleloia. Dia rehefa avy nanonofy an'le le nolazaiko antsika teo aho dia Izaho eo izany mahatsapa afo, nahatsapa aho sahalan'ny hoe anaty afo, ohatran'ny hoe any anatin'ny, ohatran'ny hoe nampahatsapa an'i Jesosy ahy izany hoe le olona mijaly any amin'ny fiainan-tsy hita, amen, le olona mijaly any amin'ny fiainan-tsy hita dia afo nandoro ahy, amen, amen, rehefa tapitra izany le nofy teo an, dia mbola nitohy le izy. Dia za mipetraka zany matory aho zany dia henoko misy afo tonga dia nandoro ahy, le afo dia sahala le hoditro an, le hoditro an sahala misy zavatra le hoditra zany miala miendaka may ery dia za zany mahatsapa may aiza inona ary zany aiza ary zany sahirana aho zany sahala ny hoe mitady vonjy sahirana aho mitady vonjy mampasikena bababa Rabababa. Yava-malala. Tsisy malala antsika na ny fotoana na ny ora. Tsisy malala antsika ny andro ialantsika amin'ity tany ity na eo am-pandriana antsika miala lasa antsika miala aina tsy fantatsika hoe aiza ny havarantsika amen. Aleloia. Ataon'ny Tompo tsapako mihitsy hoe ahoana ilay fijaliana any amin'ny fiainantsika. Mandalo sahalan'ny image kely fotsiny, nandalo fotsiny izany, sahalan'ny tsy haiko cinq secondes, cinq minutes, nandalo amin'ny vatako, amen, dia sahalan'ny mahatsapa may aho sady le le hoditra ohatran'ny hoe dia ny vatako sahalan'ny may, may, mahatsapa may anaty afo aho, aleloia, masikena baba, mibebaha antsika araka ny tenin'Andriamanitra teo. Araka ny teny nomen'i Jaona antsika, notorian'i Jaona eto hoe, Mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Mila mibebaka antsika. Raha ianao mbola tsy nandray an'i Jesosy, raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Raiso Jesosy, aleloia. Dieny mbola misy fotoana hibebahana. Dieny mbola misy fotoana anatonanao an'i Jesosy. Amen. Aleloia. Tsy zakantsika le afo any amin'ny helo, tsy zaka, tsy zaka, tsy zaka. Aleloia. Tsy zaka. May anie izany e, may. Tsapako may dia ohatran'ny hoe miala le hoditro. Amen. Ohatran'ny hoe miala le hoditro. Amen. Dia rehefa io no tsapako, rehefa nahatsapa an'io izany aho dia taitra rehefa avy eo, tsapako inona nahazo an'ahy Jesosy. Taiza aho teo Jesosy ô. Aleloia. Sahirana aho zareo hoe mitady vonjy ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe mitady vonjy aho zany hoe mitady vonjy zany aho mitady olona hoe hamonjy ahy fa tsisy afaka mamonjy anao amen za tsy nahita n'inona tsy naheno n'inona fa le afo no henoko no mamay le afo mamay aleloia ry hava malala ianao zao mino an'izao video zao mibebaha ianao raha tsy nandray an'i Jesosy aoka antsika handeha hahitsy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana sy ny fatahorana Andriamanitra Na antsika ary tsy manao ny asan'ny Tompo dia efa fahotana. Raha antsika tsy manao ny asan'ny Tompo efa fahotana. Raha antsika varimbariana matotola efa fahotana. Raha antsika mangatsiatsiaka ara-panahy sady tsy mafana no tsy mangatsiaka efa fahotana. Miandry antsika ny fahaverezana. Aleloia. Amen. Mampibebaka antsika Jesosy. Na ianao efa nandray an'i Jesosy ka mbola varimbariana ianao, efa nandray an'i Jesosy ianao, mbola matoritory ianao, mandray an'i Jesosy ianao, mbola miharoharo amin'izao tontolo izao ianao, miteny amintsika ny tenin'Andriamanitra hoy izy eto hoe ary amin'ny andininy fahafolo ary indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky koa ny hazo kapaina ka atsipy ka ny hazo tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina ka atsipy any anaty afo. Atsipy any anaty afo tsika rehefa tsy mamoa voa tsara. Rehefa tsy mamoa voany mendrika ny fibebahana araka ny tenenin'i Jaona izay ny tenan'ny Sadoseo, ny Fariseo, ny mpanora-dalàna izay mihatsara velatsihy, izay mivavaka ihany, mankany am-piangonana ihany, nefa ny fiainany feno fihatsaram-belatsihy, nefa ny fiainany feno fihatsaram-belatsihy. Aleloia. Tsy midika fahamasinana raha manao fitafy boaka any avy aty anatin'ny loha ka hatrany amin'ny faladiako hoe masina ka miditra ny lanitra. Tsy izany. Fa fandehananao fahamasinana anatiny, ivelany, ireo tsy maintsy miaraka ireo. Amen. Haleloia. Ary ianao koa tsy manaiky ny fahamasinana ivelany. Tsy manaiky ianao ny handeha amin'ny fahamasinana ivelany. Miteny amintsika Jesosy. Amen. Amboaro ny lalanao, amboaro ny fiainanao, hoy izy ny tenitenin'Andriamanitra eto. Hoy izy, i Jaona mpanao batisa niteny eto fa itsika no Jaona mpanao batisa ankehitriny. Hitory ny fahamarinana, hitory ny fiverenan'i Jesosy. Ary indrindra hoe ny hanamboarantsika ny fiainan fiainantsika. Alohan'ny havian'i Jesosy, mila manamboatra antsika ny fiainantsika. Mila manamboatra antsika izay mikitotoana. Inona mbola tsy mety amiko? Inona mbola mila reniko? Inona mbola mila amboarina? Amen. Fanahy Masina miteny antsika. Jesosy miteny antsika. Afo mandoro ny miandry antsika. Ho kapaina antsika any anaty afo raha tsy mandeha amin'ny fahamarinana sy fatahorana Andriamanitra. Mivavaka ihany tsika nefa mbola miaina amin'ny lainga. Vavaka ihany tsika nefa mbola miaina amin'ny fosafosa. Vavaka ihany tsika nefa mbola miaina amin'ny fihatsarambelatsihy, lolompo. Tsy avy amin'Andriamanitra izany. Tsy maka tsy Tsy mandohalika amin'ny Andriamanitry ny Abrahama, Isaka, Jakoba antsika raha miaina amin'izany. Amen. Fa mandohalika amin'ny Andriamanitry ny Bala. Haleloia. Miandry antsika ny afo. Haleloia. Ho antsika, mpanompon'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, n'iza n'iza mbola tsy nandray an'i Jesosy, raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Na efa ianao ary efa mivavaka zao, nefa mbola miaroaro amin'ny fahotana, tsy ankasitrahan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mankasitraka ny fahotana. Andriamanitra tsy manaiky ny fahotana. Haleloia. Mibebaka antsika amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Ary ianao koa mba ho kasihin'ny Fanahy Masina handray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Satria ho avy tsy ho ela Jesosy. Haleloia. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Manantona anao mibebaka izay Jesosy eo amin'ity alina ity. Manatona anao mibebaka zay Jesosy ô fa miovaova. Manatona anao mibebaka zay Jesosy ô fa miaina amin'ny fahotana. Manompo anao ihany zay Jesosy ô nefa mbola mampifangaro anao. Manompo anao ihany zay Jesosy ô fa tsy manaiky ny teninao. Haleloia. Mifona zay Jesosy ô. Mifona zay Jesosy ô fa tsy vitanay ny asanao. Mifona zay Jesosy ô. Fa mandeha manao kitoto ny asanao zay Jesosy ô. Tsy fantatray fa miandry anay ilay afo. Tsy fantatray fa miandry anay ilay afo. Mifona Jesosy ô. Oh, haleloia, mifona zay Jesosy ô. Kasiho izay rehetra mbola tsy nandray ianao. Kasiho Jesosy ô, kasiho Tompo ô. Ny zanakao rehetra n'aiza n'aiza Jesosy ô, mba tena andeha amin'ny fahamarinanao sy ny fahamasinana sy ny fahatahorana anao Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Mifona satria ianao mampibebaka anay satria ho avy tsy ho ela. Jesosy ô. Afo mandoro tokoa ny any amin'ny fiainana tsy hita. Afo mandoro ny any amin'ny helo Jesosy ô. Oh, rabababa. Fona izay Jesosy. Henoy ny fifonanay Dada. Henoy ny fifonanay. Amen. Raha mbola tsy tonga Jesosy, mbola velona isika. Alléluia. Tahitr'i Dada.